Ho famerenana ny lafiny ekonomika taorin'ny krizy izay nateraky ny COVID-19 dia anisany mandray anjara amin'ny Foire Internationale de Madagascara ny orinasa Tserasera RTL Madagascar. Fanadinana vetrany miaraka amin'ny Norbert Rakotomalala. Tsy azo hidivirana intsony amin'ny lafiny fampandrosoana ny Tserasera ka izay anisany nanosika ny RTL Madagascar andray anjara amin'ny Foire Internationale de Madagascar na ny FIM izay nanomboka androany. Tanjona amin'ny fandraisana anjara hoy ny tompona andraikitry ny Tserasera eo anivon'ny RTL Madagascar ny ampahafantatra bebe koa amin'ireo mpanjifa ny tolotra misy eo anivon'ny orinasa. Zava-dehibe ho anay loatra ny fandraisana anjara amin'ity andihan'ny fahadimy ny Foire Internationale de Madagascar ity, satria tao aorian'ny krizy izay nolalovan'ny firenena, tao aorian'ny krizy izay nolalovan'ny izao tontolo izao dia te andray anjara izahay amin'ny fanarenana ekonomika. Dia izay zany mahatonga anay eto a. Eto amin'ity stand ity ahitantsika ireo tolotra sy tolotra rehetrarehetra izany a omen'ny RTL Madagascar sy ny RTL Monnaie Madagascar ho an'ny nice, hoana tsotra na hoana orinasa dia eto tamin'ilay izany. Sady azo anontaniana eto a no azo jifaina eto izy. Ny fanavaozana ny tolotra vaovao a tsy tena hoe nisy afa fanohizana ny zavatra izay hitanay fa nety tamin'ny olona nanandritra izay krizy izay arany a dia mbola toizanay izy amin'ny fotoana izao. Izany hoe a ohatra fotsiny izao a raha tsy tena hoe ny bonus izay omenay rehefa mividy an'ilay box mifi na ny smart box izany izay azahontsika internet a dia omena bonus daholo ny olona. Izany hoe mahazo 12 giga raha mividy an'ilay mifi dia mahazo 30 giga raha mividy an'ilay smart box. Izany zany anisan'ny fandraisana anjaranay amin'ny fanampinan'ny olona zany. Na dia teo aza ny krizy nentin'ny COVID-19 dia niezaka hatrany ny RTL Madagasikara nampifandray malagasy rehetra hoy hatrany Ramatoa Anna Ratsimbarison.